Teo amin'ny sehatry ny ranomasimbe Indiana sy taty Afrika. Itsika no hanana tena orinasa mpanao fiarakodia milay indrindra, Gasikara no natao anarana. Dia nitsipozipozy dia tsy hita intsony. Na ny fofon'le Gasikara aza, na le ohatrin'le endrika lohanombon'le Gasikara natao tamin'le moto an'ny polisy ary tsy hita intsony ny nanjavonana. Itsika no tena hanao karazana fanafody fanefitr'io resaka covid 19 io. Na le firenena nikomandy ara, ohatran'ny tsy re tsaika intsony ny mombamomba azy, faly sa tsy faly, tsisy retour, feedback. Fa ny niafarany, raha nanafatry Alpha Condé, izy no voaongana tany Guinée Conakry. Ka zao le izy. Ohatry ny ahoana le endrik'le fanamby, avo folo heny resahan'i ramose. Fa raha zao aloha, tena tena enjera avo folo heny ny fikarakarana mihoatran'izay natao hatramin'izay. Rina, 2000 firy ny fikarakarana ny jeux des îles farany teto amintsika? Raha ny fantatro, 2000, non non, 91, le tin tetetetetetetin sy ny hiran'i Dama. 2007, tamin'ny andron'ny président. Zay mihitsy. Ein. Tao amin'ny palais des sports zay ny tantara basket tamin'iny. Le Anjakatiana, le Bemiray. De le hira rehefa nikianina nareo satria ramose koa tonga de nidehaka be hoe misy asa tanako tamin'io tsy natoriko. De nikitihana le hira. De nikitihana fanindroany am'izay indray le hira. Inona Zany koa nge zany? fa zany ve ny organisation? Fa nga nikitika hira fanindroany Mauritian tam'le organisation e? Ny hira kitihana, ny papier hygiénique tsisy, ny savony isasana tsy Ny misy. logo manahirana. Ny logo mbola Na le mahabelezaka. lokony ara. Efa inona ty lokony na ohatran'ny ragidro tsy mihetsika tsy mampiseho fifaliana sy ny sisa ty. Ragidro tezitra. Hum. De zao ndray zany de manambana reto federasiona reto. Inona vahaolana amin'ireto ara? De ahoana zany raha ohatra ka ny atleta mihitsy no tsy mazoto hiatrika amin'ny alalan'ny federasiona? Satria tsy maintsy voavaly androany zany. Ny mahamaika an'ireto olona ireto de hoe ho avy ilay afo olaimpika. Fa tsy hoe ahoana ny hamahana an'ilay zava-misy eto an-toerana. Hanaovana tam-tam. Za aloha zany miandry any, andry mpisolelaka. Indrindra indrindra ry milaza azy ho chroniqueur amina resaka tontolon'ny fanatanjahantena. Hoe mba inona ny zavatra resahan'izy ireo mahakasika an'izy ity fa tsy samy resaka. Roa zany ny zavatra tsy hainareo no miresaka ary zava-marina. Resaka nationalité. Nampanginina mihitsy ny vava. Hum, kombony nareo. Sao de vao mainka nita-javatra eo. Ho an'le mpisolelaka io zany. Fa faharoa de zao, ity resaka federation ity, saika mbola hamely ihany amin'ny lafin-javatra hafa fa tena mivandravandra loatra ilay tsy fahaiza-mitatana sy tsy fahaiza-mitondra. De io izy hitantsika io, de avelantsika ny fanontaniana, namaritra fanamby vaovao le ramose, e alohan'ny fotoana izay ialany amin'ny fitantanana ny firenena. De ohatry ny hoe raha raisintsika izany, efa misy lavaka be eo ambany eo ry Ina. Efa hoe antsany io a! Ary efa misy lafin-javatra maro be ahitana taratra hoe hum! Ka raha hi-sauter tsy ampita etsy tsika, ty antsany ty, miha-mandavaka miha-mandavaka, sarotra ny hi-sauter-na amin'io fa zao mila maka fanapahan-kevitra hafa tsika, mametraka tetezana tsara tsika, mametraka passerelle tsara tsika, ahafahantsika mandeha amin'io, zay no mety ho endriky ny vahaolana, le ataon'le fitondram-panjakana nefa tsy zay. Hozy le fitondram-panjakana hoe ndao ihany rangaha Sotiana a! De ao ambany eo zany tsy fantatrao tsony na voay miandry eo, na hippopotame miandry eo, na inona. Fa de zao, le eritreritry le fitondram-panjakana foana no ataon'le fitondram-panjakana. De manambana ny hotely hoe aa, tsisy hidika izy amin'io. Ahoana kosa e? Ahoana ny hidika izy amin'io ny hotely sy ny traiteur a? Izy ity nge tsy état d'urgence sanitaire ka hanaovana réquisition e! Tany nareo no nanao réquisition ana hotely samihafa. Hoe na tiakany na tsy tiakany de Hoe andraisana, andraisana an'ilay Le marary. le marary. Satria tamin'ireny nanangana an'ilay CCO. Fa ity zany tsy afaka manao réquisition ianareo a! Satria fantatr'olona fa raha izany fanjakana izany, ny régime, ny régime amin'izao fotoana izao no ananan'ny mpandraharaha vola dia efa foizo any. Ady tsy vita, ohatry ny mpanao lalana, mpikojakoja lalana, tao ny gadra, tao ny maty, tao ny tapaka lalan-drà niditra hopitaly, tao ny varo-pananana. Aza mba manam-bola amin'ny fanjakana amin'izao ihany fa fotsy ianao. Toto tany. De mailo ny olona hoe iza no hidiko iza amin'io, peo aloha zay a! Avanceo aloha zahay, au moins aloha a! Mba misy zavatra kely mba voarainay. Zay zay vao mi-engager ny moyen-nay, ny fitaovanay, ny personnel-nay ao. Fa tsy izay indray rehefa avy eo no hiady any amin'ny banky, ny hiady any amin'ny fournisseur, no hiady amin'ny mpiasa anaovana fitakiana hoe tsy voaloa ny karama sy ny sisa sy ny sisa. Ary ny olona raisinao, alefaso faly. Le taratasy le sary ihany raha tsy diso raha hitan'i Faly. Bénévole no ampiasaina. De hoe entina amin'ny fitiavan-tanindrazana le izy. Le bénévole ny ampiasaina satria tsisy moyen. De rehefa tsisy moyen zany de mampiasa bénévole. Olona anao fanomezan-tanana amin'ny fikarakarana. Miafina ao ambadiky le miady miafina ao ambadiky le bénévole hanamarinana an'le tsy fahaizana, hanakonakonana an'le tsy fahaizana. Sa tsy fananam-bola? Tsika nge efa niteny teto fa tsisy saosy ao e! Fa terena hisy ao. Ka naninona ny lingilingy handray an'ity GDG De io mahatonga le federasiona, efa impiry niteny teo anivon'ny federasiona, efa nanao valan-dresaka voalohany amin'ny mpanao gazety, zao anie ny zava-misy e! De nolazaina fa mpanakorotana ireo. Na tany am-piandohana fotsiny ary hoe amin'izao tsika ny handray jeux des îles, vao vita ny tany Maurice de efa fantatra fa Madagasikara no nandray anjara vokatry ny fivoriana. De tany zany de efa niomana. Tokony Maldives aloha fa naniboka Maldives. Ah, de Madagasikara no nandray eh. Le fanjakana sy ry ramose moa zany efa nanamboamboatra soroka, efa nanamboamboatra vozon'akanjo, namatomatotra cravate. Maty lolo daholo Hoe rehefa vitantsika ny any Tanamasoandro, eny ny andraisana ny kianja andraisana an'ity jeux des îles ity, tena nanao ohatran'izao. Oh! Fa angaha vitan'ny tany Tanamasoandro ny fandraisana? Roa volana mialohan'le lalao, zay vao mody nametrapetraka fitaovana samihafa. Eh! Io ny piste, io ny terrain ry, iny zao ary. De hitantsika ity zao. Alao vakiana mihitsy io. fotsiny zao ty hitantsika ity a. Mitady bénévole hozy izy hikarakara sakafo amin'ny jeux des îles. Eritrereto zany a. Ny NTH no voatery miditra an-tsehatra. Avantage, mahazo certificat de jeux, certificat jeux des îles. Atao inona? Agréé par l'État sady expérience, ampilendalendaina le tanora. Ndry. Eh, dossier CV, photocopie, sy inona sy ny sisa. De io, ho an'ny mpianatra nanatitra dossier mikasika ny jeux des îles dia mijanona ato ihany ny dossier-nareo. Azonareo alaina ny fotoana izay mahampalalaka anareo. Mirary soa sy fahombiazana hatrany. Satria vokatry ny organisation diso, vokatry ny olona tsy mahatoky izany rehetrarehetra izany dia voatery miantso olona ohatran'ireny hoe bénévole. Fa nga ty fiainana ty vitana bénévole iza ko mety? Ka bénévole nampiasaina ange ohatran'izay ange le système tamin'ny covid 19 e, Nefa ry zareo nefa nisy moyen. Nefa ry zareo mitantana firenena tsy bénévole fa raha vao tsy ny ny saosy tsy maintsy Raha eo. vao tsy paye. Hum. Zany le zava-misy eto amintsika. Ahoana ianao no tsy hiteny amina lafin-javatra ohatran'izao? Dia teneno indray rangaha fa ireo federasiona 16 ireo mpanohatra, teneno fa ireo tim. Dia teneno indray ireo hotely ireo miahiahy ny amin'ny fiaraha-miasa aminareo mpikarakara ao, fa ireo indray dia nampirisihany mpanohatra indray ireo. Ndana teneno e! Resaho! Satria ohatran'izay foana, mbola mitady excuse manko ireo olona ireo, Rina. Hoe inona ndray ary ny ketriketri-dohantsika hanilihana ny rihatra. Reo moa zatra an'le hoe hikoha-maina aza atao maika misy sery anilihana. Teny gasy mazava tsara zay. Mampanahirana sy mampalahelo amin'izy mantsy dia izao. Rehefa malagasy zany a no ampanaovina zavatra dia ah tsisy vola. Zao zao mitsoaka an-dalana ny traiteur, ny hotely. Fa rehefa orinasa ejipsiana no hoe Anao an'le autoroute ary Anjorobe ary tsy maintsy alolo ny saosy. Hitadiavana saosy mihitsy. Amoahana vola ary sy ary sy ary ma omena an'le Ejip ka ny Ejipsiana tsy hanaonao fotsiny ao izy raha tsy omenao ny saosiny. Fa maninona amin'ny Malagasy no tsy no tsy aloha ny vola fa rehefa vahiny de mitady ny fomba rehetra. De bénévole, rehefa eto an-toerana zany ianao de bénévole de ampilendalendana hoe certificat jeux des îles ianao. Sady expérience. Mitenena rehefa tsisy vola ho debloquer-nareo e, na misy fa goutte d'eau, vivim-bola, ny robinet sokafanareo Fa rehefa anatin'izay. vahiny no hoe orinasa vahiny no manao zavatra dia De misy, itadiavany dia misy misy. saosy, haingana le déblocage-n'le moyen. Zay indrindra. De décaisser-na rapidapida le izy. Zay nge le tenenintsika hoe inona zany? Tsy mba fahamenarana mihitsy no miteny hoe tsy vonona amin'ny fandraisana Madagasikara noho ny antony maro samihafa. Fa terena tsy maintsy hisy ilay izy. Dia izao ny zavatra mitranga. Amin'ity androany ity tsy maintsy fantatra izany hoe inona ny décision an'ireo fédération 16 ireo. Faniriantsika kosa aloha Rina izany dia hoe. Tsy hihemotra tsy hitsoaka an-daharana ireo satria mba misy tanora ihany koa ingahy amin'ireo atleta ireo e! Manana fierté izy hiaro ny voninahim-pirenena. Ka mety malahelo any izy satria ny performance niomanany hatramin'izay pour être hoe atleta hiatrika jeux des îles efa mba niomana, niketriketrika, nikotrana vao maraina teny by-pass, nikotrana vao maraina niaraka niakatra ny tsy afak'antitra sy ny sisa, nanao tavao. Miaraka ny ronono, yaourt, ny akondro, zany nge mbô mbô régime an'le gasy e! Efa mbô niketrika le boay kely sy le sipa kely. De raha ohatra ndray zany tsy anjay andrara izy zany de mba kivy ihany moral, de zay no tenenintsika hoe Miketrika eny e! izy fa tsisy savony. Tsisy savony sy taratasy ifirana e! De tsisy, de inona koa Ny zany? sakafo hanina manahirana. Ho any amin'ny jeux de la francophonie ianao ampijalian'ny RDC, tonga eto indray ianao eto an-tanàna koa ianao. Eto an-tanàna mihitsy. Ahoana reo tompoko? De aiza le avo folo heny? Raha miteny avo folo heny, depuis iny izy niteny tamin'iny zany le ramose de azontsika azo antoka ny amin'ny hoe tsy nitranga zao zava-misy zao. Ary ny organisation na baka ve mba avo folo heniny hatramin'izay? Ka zay no tiantsika tenenina, zay mihitsiny, tsara zay tenin'i Rina zay hoe ze zavatra organiser-n'ireto olona reto, Korotam-belona. Covid 19. Za tsy hiteny intsony baka. Tandrevaka daholo ny mahatonga an'ireny. Reto olona reto ange nasaina ni-organiser ny resaka OMDA e. Nanahoana ny niafaran'le OMDA? Lasa ny artiste Ny fiv- ny fiv- fananganana ny ordre des journalistes nanahoana? Tafatsangana antsakany sy andavany ve? Ny artiste lasa miady hatrany. Inona ny fikorotanana tao? Ny mpanao gazety lasa misy clan clan. Isak'izay zavatra ataon'ireto olona ireto. Dia tsy maintsy misy korotam-bolona foana. Zay moa le lasa fomba fiteny le izy fa le tarika le tarika tarika any foana e. Mahafinaritra ry ry zalahy bandy kely Manjakaray teo akaikinay teo. De lasa fiteny le izy fa tena mikorotana e. De afa-po am'zany ve nareo? De tranquille ve ny conscience anareo? Ankoatran'le coordination générale, ankoatran'le COJI, ao am présidence anie misy direction ny événementiel e. Inona zany fandraisana andraikitra ireny? Nga reny ao anaty organigramme sa terena fotsiny? Tsy ao fa Tsy ao zay reny. izy menakavy ty no akaparena daholo Te hisehoseho. fikarakarana rehetra. De izy zao hoe tonga ny afo tsy maty, non non, euh, i- afo Flamme, olympique, miala flamme tsiny fa olympique. le afo tsy maty manko resaka taom-baovao malagasy iny. Fa le flamme olympique. Io indray izao dia efa misy ketriketrika, ketreketre politika indray izao io amin'izay lalina lalovana. Dia te hiteny fa iny no tena afo tena lava indrindra ny toerana nitondrana azy, dia tsy te hieritreritra ny hoe nisy afo olympique koa noraisina tany Toamasina dia misy any. Dia io izao dia efa ketriketrena hoe inona indray ny hampiavaka antsika amin'ny fomba fandraisana ny afo olympique tamin'ireo teo aloha. Aiza ny toerana tsisy ordure? Ah, tsy azo aleha an'iny hoa. Sa tsy azo alefa any? Tsy azo alefa any fa afa-baraka. Zao vao nanala zordure ery Anamotany efa ao amin'ny andro atoandro tsy ifankahitana efa misavovona indray izy Esory eo. esory esory. Etsy amin'ilay nitifirana an'ilay bandy tetsy eto ambadikitsika eto efa zordure tsy ifankahitana io. Amin'ny trottoir. Ka ny tiantsika tenenina amin'izany dia izao, ty hoe tsy tsy fitia te hanankihana. Fa mba mankaleo koa no miresaka momba anareo satria isan'andro nareo manome sujet anay foana. Zay efa te hiresaka Ny zava-bita amin'ny fahombiazan'ny filoha Marc Ravalomanana sy ny fahavononan'ny filoha Marc Ravalomanana sy ny tim, indrindra hiatrika fifidianana. Fa tsy maintsy miresaka tsika satria voninahim-pirenena le izy, miara-fetsy ao daholo. Eny e, nareo moa no tena hita satria nareo no mikarakara. Fa miara-fetsy ao daholo. Tsisy mandeha anjelony anie. Ny hotely tsy sahy mandray engagement. Sao dia midona ny toatoa sy ny tolàna sy ny rindrina. Ny ankizy mandeha hitady asa, hiara-hiasa aminareo, bénévole daholo, tsisy saosy eo, tsisy moyen. Ny organisation mankany amin'ny atleta, mankany amin'ny fédération, indrindra indrindra ho an'ny fandraisana matériel na compétition, mbola manahirana izany amin'izao fotoana izao. Fa tamin'ny 2007 tsisy an'izao a. Ah, ah, oa. Oka De aloha iny za. ary, ramose ah, maheno ve nao? Zany ny organisation milamina. Tam 2007. Anaovy défi iny aloha fa tsy ny tam Maurice. Zay indrindra. Anaovy défi ny organisation 2007. Fa tsy Anaovy sahy défi nitenenana. rangaha ny organisation 91 ah. Na 90 tam Ratsiraka teto. Tsy Nitondra. sahy nitenenana zany fa Maurice no Anaovy alain'ny défi zany e. Anaovy défi ihany koa ny résultat tsika. Ny résultat tsika tadiavintsika tsy le tam Maurice farany teo fahafiry tsika Lina? Faharoa? Tsy tadidiko Teo intsony. filarina ankapobeny. Efa boda amin'ity Fa fikarakarana anaovy tsy mandeha. défi le organisation tamin'ny 2007. Ingahy Ravalomanana Marc tompoko no filoham-pirenena tamin'izany. Tsy manaiky aminao izany amin'ny resaka kalitao, ponctualité, résultat. Tsaroako Rina, nisy an'le RRI tamin'izany. Rapide Résultat Initiative. Manja anie e! Apetrao le RRI e! Rehefa misy zavatra atao. Ah, sady haingana misy vokany mampiseho. Ka tsy hain'ireto zany. Fahamatorana, fahavononana, fahasahiana miasa. Fa ity inona no hitanao? Olona mihodinkodina eraky ny trano, olona milalao compte Facebook manahirana an-dry zareo, ny manenjika ny filoha Ravalomanana sy ny tim sy ny mpanohatra dia mamorona compte fake isan'andro, dia mamorona karazana affiche isan'andro hanaratsiana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana sy ny antoko Tiako Madagasikara sy ny mpanohatra. Zay ny problème mampiasa saina an'izy menakazo sy ampiasain'ny olona an'izay karamainy any ambadika any. Fa tsy le hoe ity misy zavatra dia mbola nana namatotra fanamby anankiray indray momba ny fikarakarana an'le lalaon'ny nosy atao avo folo eny dia io averintsika isan'andro io ah! Ho hita eo ah! Sao dia eto indray dia hisy délégation avy any amin'ny firenena hafa hanao conférence de presse fa tsy mahafa-po ny sakafo, tsy mahafa-po ny trano. Efa fantatra fa misy délestage eto amintsika, asivo groupe vonona ao tompoko. Zany zavatra zany tokony ho fantatra daholo zany. Ahoana ny sakafo tadiavin'ny lalao amin'ny sehatra iraisam-pirenena? Sakafo zay a tsy mitarika aretina. Ahoana ny sécurité an'ireo délégation rehetra ireo? Ny tanora malagasy no azonao ampijaliana amin'ny labozia rehefa manala fanadina fa ny vahiny tsy Zay ho'a le tiako tsy tenenina. misaoma aminao Tonga zany. teto Drogba nanatrika an'izany aho, mipetraka tao amin'ny Carlton. Dia hoe tonga Drogba moa zany ka liana koa ny tena amin'ilay mpitia fanatanjahantena dia tonga tao amin'ny Carlton dia mipetraka tao amin'ny hall mihitsy niandry ny fidinan'i Drogba. Fa tena tsaroako tsara mihitsy hoe tena bon, efa hidin'i Drogba amin'ny ascenseur avy any ambony be any, tena nakisakisaka daholo, nanontaniana daholo, bon, ny tena moa zany tao anatin'ny asa fanaovan-gazety dia aa, Kisakisaka daholo efa hidin'i Drogba. Fantatra daholo ny manodidina rehetrarehetra, olona ray, efa Vahiny io. tafiditra daholo a, efa tafidina daholo. Ilay délégation niaraka ny ekipa ny Elephant any Côte d'Ivoire. Nisakafo tao ambadika tao. Botsombotsona mihitsy izy. Ay, efa henjana Eh. be ny sécurité sy ny mpanao gazety miaraka amin-dry zareo sy ny délégation fa Drogba sisa nidina irery avy any. Fa tsy mora tompoko, tsy mora. Hoe eto izy midina, firy minitra ny ascenseur, firy segondra, eto izy midina, zao pas mitsofoka atsy, atsy izy mitsofoka, iza daholo ireo olona manodidina sy ny rehetra ireo. Ka eto ary raha misy délégation maro be ho avy eto, Ny sécurisation an'izany tsy mora. Niomana an'izany ve tsika? Fa sao hanao ohatran'ny Marie Chantal any amin'ny douche tapaka ny jiro ah! De ho tanisain'ny chef de délégation rehetra rehetra avy any Mayotte, avy any Seychelles, avy any Comores, rano tsara, eau chaude sy ny sisa ohatrohatran'izany de ny rehetra rehetra tapaka ny jiro! De azoko an-tsaina hoe mbola nihosotra savony le ramatoa Glady be tao zany. Fa reny an, tena fahafaham-baraka, humiliation reny. Imason'ilay tompon'andraiki-panjakana, za tsy hiteny hoe iza, le numéro number one. Tany anatina lapam-panjakana Anaty izy no lapam-panjakana niteny. no miteny hoe eh, ny jironareo aho za nandray dosy aho dia tapaka le izy. Dia mpiasa Dia koa raha izy misenga nandeha. efa tratran'izany to amin'ny CCI Ivato hoe, Ie. hoy, ary toa tapaka ny jiro. Ka aza atao ao anatin'le tena Amin'le zidizid. fanomanana fikarakarana ny isan'izany fa ataovy ohatran'le tamin'ny fiatrana ny covid 19. Betsaka koa moa maty tamin'ireny satria maty ny jiro. Dia asivo groupe vonona isaky ny site. Asivo groupe vonona e. Ataovy tena mipetrapetraka ny timing ny sakafon'ny delegasiona sy ny sakafon'ny boay kely. E, ny eto an-tanàna koa aloha hajao a. Zay indrindra. Zay faniriantsika hoe ho voavaly izy. Fa tena simba ny moral an'ireo boay kely sy ireo sipa kely ireo raha sanatrin'izany ka tsy handray anjara. Mba fierté nge zany hoe nandray anjara tamin'ny jeux des îles e. Satria ny performance no takiana, ohatry ny manao jeux olympiques io r'ina. Hoe ity ny performance takiana, zay vao afaka miatrika jeux olympiques. De ity indray zany ny performance takiana, afaka miatrika jeux des îles. De efa mba nanomana ho am'le régime akondro sy yaourt kely sy ilay sakafo arak'le mahazatra la malagasy le ankizy. Efa mba nikorosirosy kely teny Tsiafakanitra, teny amin'ny Tavao, mba nandehandeha teny Bypass, Nandehandeha teny amin'ny lalam-baovao sy ny retraretra, Ambohitrimanjaka iny sy ny karazany, hoe mba miezaka tsara maka forme, dia manao vy, musculation. Mi-s'investir ange le ankizy e, fa zao ny ao anatiny de zao. Hipetraka ho tantara aminy sy ny fianakaviany hoe nandray anjara tamin'ny jeux des îles. Ka raha izao ireo ankizy ireo, ireo atletantsika ireo no tsy handray anjara, voa le moral-ny. Ankoatry ny fahafaham-baraka. Hi-rafle zany tsika. Tokony medaily volamena satria eo amin'ny rafitra olaimpika sy ny fomba fikajiana ny laharana olaimpika, zay mahazo medaily volamena betsaka zany no mikaoty voalohany. Nefa be da be ny tokony raofintsika. Inona ary inona ny tena fandraokantsika? Ny tolona, ny haltérophilie, ny athlétisme, ny natation zany amin'ny jeux des îles misy 40 tsy latsaka ny medaille tokony rafina amin'izany. Dia ahoana ireo tompoko? Efa mba voakarakaranareo ve ireo? Efa mba voatsinjonareo ve ireo? Ka tsika tena manaitra mihitsy a. Tsy mandeha anjelony le fikarakarana. Tokony mi-reconnaître amin'izay nareo. 13 andro tsika izao. Ataovy ohatran'ilay amboambonareo, ilay fidedianareo hoe naka délégation sinoa valo nareo. Hanao fitsinjà bevata amin'ilay fikarakarana. Dia miahaka amin'ny mpandihy malagasy. Eny e! Handray anjara ihany hono ny mpandihy malagasy sy ny sisa aman'arivo ny karazany. Eny e! Bénévole foana nataonareo ao. Efa misy professionnel amin'izany foana teto hatramin'izay. Fa zay zao, zay mahafinaritra an-dry zareo. Reto manko mieritreritra fa hoe zay no mitondra. Dia ny concept anay no mitondra an'io. Nefa le concept sy le zavatra ataon-dry zareo ao mikorotana foana. Reo olona reo tsy mety hanana fikarakarana mba hoe ara-dalàna zany. Mandeha OMDA problème, mandeha ordre des journalistes problème, mandeha baka problème. Zao zao miandry fanadinana. Tout ce qui est organisation rehetrarehetra zany. Ahoana zany zao ny fitsarana ny liste eo? Aa de zay style any ihany aloha tsisy raharahantsika an'izany mihitsy e. Na omena vola na tsy omena vola anjaran'ny fitondram-panjakana izany fa efa nanaitra foana ireo mpampianatra ireo. Mbola manan-kambara amin'iny koa tsika. Niafarany ireo olona izay nofonjainareo izany sy ny resaka vacation. Fa tsy vitantsika androany izany ry ina. Fa zao korotam-bolona ny eto. Tonga ny covid 19, korotana le izy. Eh, vatsy tsinjo, vary tsinjo. Inona indray? Tosika hafamena. Atsangatsangana indray komity loharano. Aiza hoa ny asan'le komity loharano? Manao recensement miaraka amin'ny mpiasam-panjakana. Tsy mandeha amin'izay loana. Reny ara tsy vitanareo, mainka mipingapinga hanao digitalisation. Hanao carnet-pokontany biométrique misy QR code. Code barre. Aiza ny niafarany? Amin'ny menareo, ordinateur isam-pokontany, nisy fiafarany ve zany? De ahoana no atokisany nareo fa ahay anisan'ny isan'ny mpifidy? Miverina any mihitsy any ny ady hevitra. De ity ara organisation ngeza be ity, ohatran'izao ny fomba ikarakaranareo azy. Tsy mandeha amin'izay laoniny e! Mba mieke rangahy rehefa hoe tsy mahay a! Mba mieke! Fa aza manao jojorombona fotsiny, aza manao bôtsy mivily hoe ein! Aroso any foana ny loha na ho any na tsy ho any. Fa tsy manaiky ho menatra, tsy manaiky ho tenenin'ny olona, de te hampiseho ny amin'ny hoe izay kosa aloha no tena milay, izay manko le aretina. Le aretina de, le aretina de tiana ho dodohafana mihitsy hoe le fanjakana kosa aloha grave be raha organisation. Le fanjakana tamin'ity kosa aloha ohatra zao, na taty amin'ny Ocean Indien aloha mbola tsisy ohatran'izao, na taty Afrika. Lay ohatr'izay le azy no mahafinaritra azy. De mitady voninkazo ohatr'izay izy io. Ka raha te homena voninkazo nareo tsy mampaninona homena voninkazon'ny organisation nareo fa zao, mba ataovy tsy mahafa-baraka le izy. Ataovy tsy mahafa-baraka. Dia mazavatra tsara ny ho entin'ireo delegasiona miala eto, na ho an'ny eto an-toerana, faly tsy mody, faly mody any amin'ny fianakaviany, fa tsy mody amin'alahelo, tsy mody amin'ny fahasorenana, fa mba mody ny amin'ny hoe sady nahazo vokatra tsara no tsara ny fikarakarana. Dia ohatran'izay ny faniriana amin'ireto firenena ho avy ireto. Amin'ny faran'ny herinandro hoa dia efa misy delegasiona ho avy. Zao moa zany efa presque tonga tonga zany ny tokony ho staff technique rehetra ankoatra ny expert ny jeunesse sy sport zany. Dia mba diniho tsara le izy. Ity a! Tsy mitovy tany amin'ilay hoe inona le anankiray ry Rina? Confeges iny? Aa inona le anankiray tokony nandraisantsika anjara de hozy le minisitra tamin'izany hoe io nge tsisy laharana olympique tsisy de anona e. Io tsy mitovy an'ity fa ty jeux des îles ty. Asa inona indray ary moa le lalao iny fa very indray fa misy iray le confeges de misy iray le le lalao an'ny tanora latsaky ny 17 taona. Zay manko le izy iny fa raha tadidin'i Faly de soraty kely eo fotsiny le izy fa very ahako de tsy nanana mpandray anjara tsika. De tsika indray zany zao efa eto an-tanàna ny fandraisana anjara, tsisy déplacement atao, tsisy billet ho laniana. Charge amina organisation samihafa no raisina eto. Fa zao, mbola manambana ny tsy handray anjara indray le federasiona. Dia nitairintsika ny ady hevitra tamin'ity maraina ity tato anatin'ny fandaharana satria misy zavatra hafahafa tsikaritsika. Le ramose koa namato tena hoe ataontsika avo folo heny ny fandraisana sy ny fikarakarana. Kanefa amin'izao tsika miteny izao, folo aogositra avo folo heny. Mbola miahiahy amin'ny fikarakarana ny federasiona. De enga anie mba tsy hanao an'le manipulation de masse, le créer-na le problème de izy ihany rehefa avy eo no mamaha olana hoe zao io! Tsy vitanareo fa zay ndray no mamaha an'le izy de ohatry ny hoe miracle mon ami, miala any ny Messi, Rina Rabemananjara. Hum. Zay no namarana ny fandaharantsika miara-manonja teto amin'ny mbs Radio Mada. Ambava homana am-po mieritreritra. Rahampitso indray ny fotoana manaraka. Samy tahin'Andriamanitra. Veloma tompoko.